Naroso ny zoma ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ho an'ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga. Samy nanao fitafy maha-malagasy izay mampiavaka ny faritra rehetra eto Madagasikara. Ireo mpianatra rehetra eto amin'ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga ho fanehoana izany fankalazana izany. No mariny ny tompon'andraikitra teto fa tsy misy ny hetsika manokana hoentina ankalazana ity taom-baovao malagasy ity. Ankoatra ny fanaovany reto mpianatra reto, ny fitafy mampiavaka azy isaky ny faritra ny aviany. Taom-baovao malagasy moa nankalazaina tamin'ny taona ity taona 2020 ny volana marsa ity. Kanefa noho ny andro tsy fianarana, tsy fiasana dia naroso tamin'ny androany sy rapitsy zany no nanaovana anazy. Ka ny dikany hoe taom-baovao malagasy dia fidiovana amin'ny fiainana zany. Zany hoe zany midio zany am'izay loto na fahotana natao rehetrarehetra dia manomboka zao madio zany ny tsirairay. Mifonona amin'ny ray aman-dreny zany ny tena resana am'zany. Ny fifonana amin'ny namana sy tapaka am'izay zavatra tsy nentina atao. Zay zany ny taom-baovao malagasy. Ka ny zavatra mba hatakinay amin'ny mpampianatra taranja malagasy dia amin'ny fanjakana dia ny mba ametrahana ny daty anankiray ny ankalazany malagasy iray sy vakovolo ny taom-baovao iraisana zany. Ka tsy misakana ny fankalazan'ny foky tsirairay zany arakaraka toetany aminy zany fa mba misy kosa taom-baovao iraisana zany. Zay zany mba angatanay zany. Noho ny toe-draharaha iaina ny firenena ankehitriny no tsy nisia ny fankalazana manetriketriky ity taom-baovao malagasy ity ho an'ny mpianatra rehetra eto amin'ny lycée.